Salamo fa 7:100. Aleloia! Fa tsara ny mihira aman'Andriamanitsika. Eny, mamy sady mendrika ny fiderana. Manangana ny Jerosalema Andriamanitra. Mamory ny Israely voaroka izy. Mahasitrana ny torotoro fo izy sy mamey ny feriny. Milaza ny isan'ny kitana izy. Samy tononony amin'ny anarany ireny rehetra ireny. Lehibe ny tompontsika sady be hery. Tsy hita lany ny fahalalana. Manandratra ny mpandefitra Andriamanitra fa mampietry ny ratsy fanahy hatramin'ny tany. Mihira fiderana ho an'Andriamanitra. Mankalaza an'Andriamanitsika amin'ny lokanga izay manaron-drahona ny lanitra, izay mamboatra ranonoana ho amin'ny tany, izay mampaniry ahitra ny tendrombohitra. Manome hanina ho an'ny biby izy sy ho an'ny zanany goaika izay mitaraina. Tsy ny herin'ny soavaly no mahafinaritra azy, ary tsy ny tongotry ny olona no sitrany. Andriamanitra mankasitraka izay matahotra azy, dia izay manantena ny famindrapony. Mankalaza an'Andriamanitra ry Jerosalema, midera an'Andriamanitra ao ry Ziona. Fa manamafy ny hidim-bavahadinao izy, sady mitahy ny zanakao eo afovoanao. Mahatonga ny faritaninao ho fiadanana izy. Vokisan'ny vary tsara indrindra ianao. Mampandeha ny didiny ho amin'ny tany izy. Mihaly faingana dia faingana ny teniny. Mandatsaka oram-panala tahaka ny landy hazo izy. Mampiely fanala tahaka ny lavenona izy. Mandatsaka ny havandrany tahaka ny sombintsombin-javatra izy. Iza no maharitra ny hatsikany? Mamoaka ny teniny izy ka mampihepo ireny. Mampifofofofo ny rivotra izy dia mandriaka ny rano. Milaza ny teniny amin'ny Jakoba izy, ary ny didiny sy ny fitsipiny amin'ny Israely. Tsy nanao toy izany tamin'izay firenena hafa izy, ary ny fitsipiny tsy mba fantatry ireny. Aleloia!